Josoa toko faharoa. Ny nanirahana ny mpisafo tany roalahy. Ary Josoa zanak'i Nona dia naniraka mpisafo roalahy mangingina avy tany Sitima ka niteny taminy hoe, Mandehana, izahao ny tany, indrindra fa Jeriko. Dia niainga izy roalahy ary niditra tao an-tanànan'ny vehivavy janga anankiray atao hoe Rahaba ka nandry tao. Ary nisy nilaza tamin'ny mpanjakan'i Jeriko hoe, Injao misy olona avy tamin'ny zanak'Israely tonga atỳ izao alina izao hisafo ny tany. Dia naniraka tao amin'i Rahaba ny mpanjakan'i Jeriko ka nanao hoe, Avoahy ireo lehilahy tonga ato an-tranonao ireo, fa hisafo ny tany no niaviany. Dia nalain-dravehivavy izy roalahy ka nafeniny, ary hoy izy, Tonga tatỳ amiko ihany tokoa ireny lehilahy ireny, nefa tsy fantatro izay niaviany. Ary efa maizina ny andro, ka hohidiana ny vavahady, dia lasa nivoaka izy, ka tsy fantatro indray izay nalehiny. Enjeho faingana izy fa ho tratranareo. Kanjo efa nampiakarin-dravehivavy any an-tampon-trano izy, ka nafeniny ao amin'ny tahon-drongony izay efa nalahany teo amin'ny tampon-trano. Ary ireo olona dia nanenjika azy tamin'ny lalana mankany Jordana hatrany amin'ny fitana, ary rehefa lasa nivoaka izay nanenjika azy, dia nohidiana ny vavahady. Ary raha mbola tsy natory izy roalahy, dia niakatra nankao aminy tao an-tampon-trano ravehivavy ka nanao taminy hoe, Fantatro fa efa nomen'i Jehovah anareo ny tany, ary efa latsaka aminay ny fahatahorana anareo. Sady efa ketraka ny mponina rehetra amin'ny tany noho ny tahotra anareo. Fa efa renay ny nanamainan'i Jehovah ny Ranomasina Mena teo anoloanareo tamin'ny nivoahanareo avy tany Egypta, sy izay nataonareo tamin'ny mpanjaka roa tamin'ny Amorita, izay tany an-dafin'i Jordana, dia Sihona sy Oga, izay novonoinareo. Koa nony efa renay izany, dia ketraka ny fonay, ka very hevitra avokoa izahay noho ny aminareo. Fa Jehovah Andriamanitrareo, Izy no Andriamanitra any amin'ny lanitra ambony sy etỳ amin'ny tany ambany. Koa ankehitriny, masìna ianareo, mba hianiano amin'i Jehovah aho, fa araka ny namindrako fo taminareo, no mba hamindranareo fo amin'ny ankohonan'ny raiko kosa. Ka omeo famantarana mahatoky aho, fa hovelominareo ny raiko sy ny reniko sy ny anadahiko sy ny rahavaviko ary izay rehetra mety ho azy, dia hamonjy ny ainay tsy ho faty ianareo. Dia hoy izy roalahy taminy, Ny ainay no ho faty hisolo anareo, raha tsy holazainareo izao raharahanay izao, ary raha omen'i Jehovah anay ny tany, dia hamindra fo sy hanao izay marina aminao izahay. Dia nampidina azy tamin'ny mahazaka avy teo amin'ny varavarankely izy, fa teo amin'ny mandan'ny tanàna ny tranony, ary teo amin'ny manda no nitoerany. Dia hoy izy taminy, Mandehana any an-tendrombohitra, fandrao hifanena aminareo ny mpanenjika, ka miere any hateloana mandra-piveriny, ary rehefa afaka izany, dia vao mandehana any amin'izay halehanareo. Ary hoy izy roalahy taminy, Izao no tsy anananay tsiny ny amin'izany fianianana nampianianinao anay izany. Indro rehefa tonga eto amin'ny tany izahay, dia afehinao eo amin'ny varavarankely izay nampidinanao anay io kofehy jaky io, ary ny rainao sy ny reninao sy ny anadahinao mbamin'ny ankohonan'ny rainao rehetra dia hovorinao ho ao an-tranonao. Ary izay rehetra mivoaka eo am-baravaran'ny tranonao ho eny ivelany dia ho eo an-dohany ihany ny rany, ary izahay tsy hanan-tsiny, fa izay rehetra mitoetra ao aminao ao an-trano dia ho eo an-dohanay kosa ny rany, raha tahiny misy olona maninona azy akory. Fa raha tahiny hambarambaranao izao raharahanay izao, dia ho afaka amin'ny fianianana izay nampianianinao anay izahay. Dia hoy ravehivavy, Eny àry, fa marina izany. Dia nampandehanin'izy roalahy ka lasa izy. Ary nafehiny teo amin'ny varavarankely ilay kofehy jaky. Dia nandeha izy roalahy ka nankany an-tendrombohitra ary nitoetra tany hateloana mandra-piverin'ny mpanenjika. Ary nitady azy tamin'ny lalana rehetra ny mpanenjika, nefa tsy nahita. Dia niverina izy roalahy ka nidina avy tany an-tendrombohitra, dia nita ny ony ary nankany amin'i Josoa zanak'i Nona ka nilaza ny zavatra rehetra izay efa nihatra taminy. Ka hoy izy tamin'i Josoa, Efa natolotr'i Jehovah eo an-tanantsika tokoa ny tany rehetra, ary efa ketraka ny mponina rehetra amin'ny tany noho ny tahotra antsika.